Faly tafahaona aminao indray a. Ary faly mitsidika ny tokantrano misy antsika tsirairay avy amin'ity maraina vaovao ity. Amin'izao fotoana izao dia hanana tombontsoa indray isika hifampahery amin'ny alalan'ny vavaka izany. Hoy ny tenin'ny Soratra Masina hoe mifampivavaha mba ho sitrana ianareo. Andeha ho raisintsika ho tombontsoa indray izao fihaonana izao, ka ny vavaka izay ho asandratra anie dia mba ho fanasitranana ho antsika tsirairay avy izany. Manasa anao ary aho, andao hanondrika ny lohantsika hivavaka isika tompoko. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Tomponay tsara sy masina izay any an-danitra ô. Atolotra Anao ny dera, ny laza, ny saotra, ny voninahitra. Anao hatramin'ny taloha indrindra izany, ankehitriny, eny mandrakizay mandrakizay. Mitalaho sy mangataka Aminao aho Andriamanitro ô, amindrao fo izahay tsirairay avy. Avelao heloka izahay. Ka ny irinay, raha sitrakao dia mba ho tafapaka eo amin'ny seza fiandriananao izany vavaka izay ho tononina izany, ka andraisanay ny fitahian'ny valim-bavaka izay atolotrao anay androany. Ity maraina vaovao ity dia misy ray aman-dreny maro zaka izany, izay mitondra am-bavaka ny zanany, tsy iza fa i Carnot izany. Nirian'ny ray aman-dreny Andriamanitra ô, ny ray aman-dreny rehetra izany dia mba ny hananana zanaka feno fahendrena, fankatoavana. Ianao dia efa nampianatra anay fa zaro amin'ny lalana tokony aleha ny zaza, mba tsy hiala amin'izany izy rehefa lehibe. Ampianaro izahay ray aman-dreny voalohany indrindra hitondra ny zanakay handehanany araka ny sitraponao, ho tezainay ho tia Anao, hatahotra Anao Andriamanitra o satria izany ny fiandoham-pahendrena. Ary azonay antoka fa mora amin'ireo zanakay ireo ihany koa ny hankatò ny ray aman-dreny satria solontenanao eto amin'ity izao tontolo izao ity izahay ray aman-dreny. Koa raha sitrakao Andriamanitra ô, tahaka ny fangatahana izay nataon'i Solomona ny hananana fahendrena, dia mba irinay mba ho tanteraka amin'ny Carnot ihany koa izany. Raha sitrakao, mba ho volena ho fomba fiainany izany toetra feno fankatoavana, feno fahendrena izany, ary mba hahatonga an'azy handeha amin'izany mandra-pahalehibeny. Irinay Andriamanitra ô, mba ho tanteraka noho ny haben'ny fahasoavanao izany, ka ho entinay eo anatrehanao, ary mino izahay fa Andriamanitra mpihaino vavaka sy mpamaly vavaka Ianao. Tononay asandratray izany vavaka izany, noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany, ary apetrakay feno am-pelatananao ny tontolo andronay, ho tontolo andro izay ho feno fitahiana avy amin'ilay Andriamanitra Tomponay. Misaotra Ray malala ô. Misaotra indrindra. Amen.